assurance AVA tsy njovidiny zao no avy ny fianakavianao aro manolotra ho anao ny logité bijouterie Santian mividy volamena manolotra anao ny logité anti-tache tsara be no ampiasaiko manazava ny endriko sady manala tasy tsara be manolotra ho anao ny logité iokany fahombiazany miaraka amin'ny castel manolotra ho anao ny logité efa azonao tsy fahina miendriny 10 centilitatra c'est un vrai délice avec Bonobon logité rempli d'émotions. c'est mou si doux Mogul, c'est trop bon avec logité. Tiara, ny tsirony voankazo manolotra anao ny logité. la saveur ultime des fruits. Profitez de l'ouverture de notre magasin et gagnez une remise de 10% sur les menuiseries en aluminium. VTI, prêt à vous servir. manolotra ho anao ny logité. Immédiat, l'école des métiers de l'audiovisuel et de la technologie nouvelle à Madagascar. Formation professionnelle, une formation supérieure destinée aux bacheliers. Vous présente Ankafizo ny logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Ankavaliana trano tompo lasy tompoko vavy no itsitianay ny tokatranao amin'izao takariva ny sabotsy fa fito ny volana aprily izao tonga soa tanatin'ny fotoanan'ny fampalaram-baovao atao amin'ny logité indro ny lohateny vaovao. Ny farana omaly ny dian'ireo iraky ny sadek teto Madagasikara izay naharitra roandro. Mizotra miandalana amin'ny fandaniana volavolan-dalàna ifeny fividianana ny familavinana sy fikirakirana ny fividianana eto amintsika ny sony amin'izao fotoana izao. Ho fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny fahasalamana nanolotra fitiliana maimaimpona sy fampahafantarana ireo karazana fitsaboana misy ao amin'ireo hôpitaly ao Tomasina. Anisan'ireo valan-javaboary ao ambany fitantanan'ny MNP na ny Madagascar National Parks ny valan-javaboary eny Ambotately izay anisan'ny miavaka indrindra. Any ivelany tsy mbola nitony tena ilola filoham-pirenena breziliana teo aloha izay vao eloka higadra 12 taona ny fepo-taona nomeny fitsarana azy izay ny farana omaly. Falmerabantsika rehetra indray tonga soto anatin'ny logité amin'izao alina izao ary manasanao ampanajana anaraka izany hatramin'ny farany. Iompana indrindra amin'ny kolotsaina ny zanam-pandarana izay hoarantsika anatin'ny etapany faharoa iaraka amin'ny Black Nadia ao anatin'ny zaza-manontany ijery ny Akoni Nosbe Jazz Festival ihany koa ary ijery ireo hoianao sy insolite maro samihafa izay hoarosanao ao anatin'izany tapany faharoa izany fa zao aloha hiaran'olotra aminao ny actu sy ny la une ny tenako sy Rina Andremalala. Araka ny efa nambara taminao teo ary dia ny farana hatreo aloha ny fitsidihana fanaovana tombanezaka izay nataon'ny délégation-ny SADC teto amintsika tamin'ity herinandro ity. Miantso amin'ny fitoniana ny SADC tamin'ny alalan'ny fanehoan-kevitra nataon'ny filohan'ny filakevitry ny minisitra momba ny fiaraha-miasa eo amin'ny politika, ny fiarovana, ny fandriampahalemana. Iraka nampiandraiketana azy ireo ny fijerena akaiky ny fizotry ny zava-misy eto amintsika manoloana ny fanomanana ny fividianana tokony aravina mialohan'ny fanateterana ny fividianana ireo disadisa ateraka ny tsy fitovian-kevitra rany nambara Manuel Domingos Augusto nitarika ny délégation no sady ministra ny raharaham-bahiny angolais ihany koa nitaritra ny vaovao Rindray Tahiry sy Miss Razafinjatovo. Taorian'ny fiaonana tamin'ny filoham-pirenena malagasy Eradoana Armampiana dia nitafafoy tamin'ireo mpanagazety ny délégation-ny SADC omaly iraka voalohany nampiandraiketina azy ireo ny fanaovana tombana mikasika ny toedrara eto amintsika amin'izao fanomanana fividianana izao. Fotoana izay nifanindran-dalana tamin'ny herinandro nampafampana ny toedrara politika taorian'ny fahalaniany volavolan-dalàna amin'ny feny fividianana teny amin'ny antenimera-pirenena.
mariky ny demokrasia ny tsy fitovian-kevitra raha nambarany Manuel Domingos Augusto, zava-dehibe anefa ny fametrahana ny filaminana sy ny fitoniana mialohan'ny fifidianana. Hita ho samy metsiketsika ho fanomanana ny fifidianana avokoa ireo mpiantsehatra rehetra. Mazava ho azy fa tsy maintsy misy ny olana etsy sy roa, saingy azo vahana daholo izany. Misy ny disadisa eo amin'ny maharadalàna na tsy ny fandaniana ny lalàna mifehin'ny fifidianana. Tafiditra ao anatin'ny demokrasia ireo, ny filaminana sy ny fitoniana ihany anefa no ahafahana manao zavatra. La stabilité prévaille ici dans tous les territoires de Madagascar. Avec la paix, tout est possible. Nanamafy ny fanohanany any Madagasikara ny SADC amin'ny fikarakarana mialoha sy mandritra ny fifidianana. C'est d'accompagner le processus, d'aider. Andraikitry ny SADC ny fanarahana akaiky any Madagasikara amin'ny dingana rehetra hirosoana amin'ny fifidianana. Lafiny maro no hitondrana izay fanampiana izay, tahaka ny fanofanana ireo olona ikirakira ny fifidianana, ireo mpanelanelana amin'ny fotoana mampisy ny disadisa. Mila omena tosika i Madagasikara ahafahany mifehy ny olana misy, satria hita izao fa misy ny tsy fitovian-kevitra. Tsy miditra velively amin'ny raharaha tokantrano Madagasikara ny SADC. Pas de s'immiscer dans les affaires intérieures du Madagascar. Naharitra 2 andro izany hoe ny farana omaly ity fitsidiana nataon'ireo delegation'ny SADC teto Madagasikara ity. Mandidina izay fikarakarana sy fiatrehana izay fifidianana izay ny vaoantsika manaraka. Mizotra miandalana amin'ny fandaniana ny volavolan-dalàna ifeny faminavinana sy ny fikirakirana ny fifidianana eto amintsika na misy aza ireo disadisa isan-karazany dia mikasika izay ahatotosa antsaka sy andava ny fifidianana sy tsy teraka olana ny SONI na ny voamera-pirenena misahana ny fifidianana. Vola sy fitaovana maro no mbola ilain'ny SONI raha ny fanadihadiana nataony Andry Lalaina Andriamasy sy Stéphane Rakotomalala. 7 sy 9 alina sy 7 hetsy sy 7 tapitrisa no isan'ireo olona voasoratra anarana ao anatin'ny lisy-pifidianana no avoazina treto. Raha araka nambarany filohany voamera-pirenena maleo tena misahana amin'ny fifidianana. Ny aika Andriamatora Kotomanana Hery fa tsy tratra ny tanjona ho 10 tapitrisa, izany hoe latsaka 2 arivo. Betsaka ny antony toy ny famerana ny fehim-potoana an'ireo tanora voafeny 12 taona ahafahan'izy ireo misoratra anarana ka dia nosikevitra ho an'ny fotoanam-panjakana ny filohan'ny SENI. Be da be zany le tanorantsika zany no feno 12 taona mandra-patonga ny fotoam-pifidianana. Nefa ny raha lisitra izay iainantsika amin'izao fotoana izao dia ny feno 12 taona tamin'ny faharaiky amin'ny 30 ny volana janvier ihany ny azon'ny raisina zany. Zany hoe ny ankizy izay feno 12 taona tamin'ny 1er février zany dia tsy tafiditra ao anatin'ny liste électorale intsony. Raha ohatra ka raisitsika manaiky ny fitondram-panjakana zany fa hosokafana le lisy-pifidianana période exceptionnelle na 1 mois na 1 mois et demi dia azotsika raisina daholo amin'izay zany le ankizy feno 12 taona nanomboka tamin'ny 1er février dia mety mbola somary tsara kely zany le lisy-pifidianana antsika izay fotsiny le izy zany. Ankoatra ny fanomezana alalana manokana ny SENI mba ho afaka hanitatra amin'ny fehim-potoana voalazana lalàna ho an'ireo tanora voafeny taona dia miandry ny fahalaniana sy fampiarana ilay volavolanana vaovao ifeny fifidianana ihany koa ny voamera-pirenena maleo tena misahana fifidianana. Voalaza ao anatin'izany fa afaka hitarina ny fehim-potoana ahafahan'ny SENI mamarana ny fanavaozana lisy-pifidianana. Fa tsy mbola fantatra hatreto aloha hoe inona ary avy aiza no ny avian'ilay vovon-javatra izay nanepotra ireo mpianatra miisa 420 mianadahy tao amin'ny lycée-ny Arivonimamy Afakomaly. Raha ny tatry ny lehibe ny sekoly dia mpianatra iray no mbola arahy maso akaiky ao amin'ny hôpitalina Arivonimamy hatreto no ity farany mbola marefo. Efa misokatra ny fanadihadiana momba ity tranga hafahafan'ny tao amin'ny lycée-na Arivonimamy ity raha ny fanadihadiana nataony Sonia Andrenirina sy Zora Andriatsalama. Ny alakamisy maraina teo no nisehon'ilay tranga hafahafa tao amin'ny lycée-na Arivonimamy. Raha ny fitantarany tompon'andraikitry ny sekoly izay nifandray tamin'ny alalan'ny antso atarby taminay dia nisy vovon-javatra fotsifotsy teo ambony dabilio tao amin'ny kilasy DA2. Noheverin'ireo mpianatra fa vovoka tsaoka moa izany ka nitsofin'izy ireo. Sekondra vitsy taorian'izay anefa dia nahare fofona nahery vaika ary nanembotra izay tsy izy. Voka ny mpianatra 420 mianadahy no sempotra tsy natsiaro teny ka nentina teny amin'ny hôpitaly avy hatrany. Roa aloha tena sepotra voalohany tsy natsiaro tena tena dia fatany amin'ny hôpitaly dia nanaraka an'izay koa ny ankizy anankefatra nalefa tany amin'ny hôpitaly
dia nidray any hôpitaly zany ny ankizy a, ny fitambarana zany a ny ankizy niditra hôpitaly omaly a dia 4 lahy 2 lahy dia 2 vavy azafady a dia 2 lahy. Ilay ankizy lahy anankiray indray ary a tsy tao anatin'ilay kilasy io a fa ilay isan'ilay mibatabatan'ilay ankizy fotsiny a dia noho ny elaela teo dia ohatrany somary natsaro nalemy dia reraka dia niditra hôpitaly ihany koa. Mpianatra iray sisa no mbola aray maso akaiky ao amin'ny hôpitalin'Arivonimamy ny toe-pahasalamany. Tsy misy atahorana ny momba azy, saingy mbola marefo kosa nefa izy raha nitatitry ny proviseur ny lycée Atrany. Mbola tsy fantatra hatreto hoe inona ary avy aiza no niaviany ity vovon-javatra izay nanempotra tao amin'ny lycée An'Arivonimamy ity. Taoriana izay fisehoana ny tranga izay dia nisy dokotera anankiray avy ao amin'ny hôpitaly eto Arivonimamy zany tonga dia nanao prélèvement teo a dia nandefa an'lizy miakatra tany Antananarivo ho atao analyse zany a dia hatreto aloha mbola tsisy valiny afaka nomeno zareo mikasika an'izay zavatra izay. Fa ny afaka tenenina fotsiny zao dia hoe omaly iny ihany zany a dia efa tonga zareo a tao amin'ny polisy nasionala zany a efa nanao ny efa nijery an'ilay toerana, efa nanao ny ankety a, efa mandeha an-dalana zany zao ny fanadihadiny mikasika an'ilay hoe inona marina ilay zavatra, inona ny antony dia izy nanao azy. Efa mandeha ny fanadihadiana amin'izao fotoana momba ity tranga hafahafa niseho tao amin'ny lycée An'Arivonimamy ity. Mijery vaovao ara-pahasalamana sy ara-pampandriam-pahalemana antsika ao anatin'ny actu aoriana ireto dokam-barotra ireto. Soranao mbola miaraka aminay amin'izao takariva izao miditra anatin'ny actu isika ary santatrizana avy hatrany amin'ny alalan'ity vaovao mikasika ny fifamindram-pahefana teo amin'ny komandin'ny zandarmerie pirenena ity. Tontosa androany fifamindram-pahefana teo amin'ny général Ramiandro Soa Jean de Dieu Daniel, commande ny zandarmerie pirenena teo aloha sy ny général Andreanjanaka Anjato Arsoa izay voatendry isana izany andraikitra izany. Ny général Ramiandro Soa Jean de Dieu Daniel izay nandeha nisotro ronono ho an'ny général Andreanjanaka Anjato Arsoa izay vao nandray ny toerana dia nanamafy ny fahavononany tanteraka anotontosan'ny adidy sy andraikitra lehibe nankinina aminy izy. Izy izay nivoaka avy tao amin'ny andiany faha-12 tao amin'ny akademia miaramila Antsirabe, efa nanaraka fiofanana ambony marina amin'ny mahazandary na amin'ny miaramila azy izy. Efa nitana andraikitra maro ihany koa izy raha tsy hitanisa afa-tsy ny efa mahakomandany sekoly ambony zandarmerie pirenena azy tao Moramanga, ny nakomandany farim-piadidin'ny zandarmerie pirenena Tomasinazy, ny nataleny Fanaramaso, ny tetim-pivoarana sy ny tombanezaka Tazy teo anivon'ny zandarmerie pirenena ary ny nakomandany CIRGN Antananarivo azy farany teo talohany navoatendry azy amin'izao iraka vaovao izao. Mbola izy hatrany moa ny lanonana miaramila natanterahana ny fifamindram-pibaikona. Ho fankalazana ny andro raisam-pirenena ho an'ny fahasalamana nanolotra fitiliana maimaim-poana sy fampahafantarana ireo karazana fitsaboana misy ao amin'ny hôpitaly Automasina ao amin'ny ireo hôpitaly Automasina moa zany. Amanarivo ny ireo olona tonga nanatrika izany raha ny fanadihadiana nataon'ny Rodin Nomenjanahary. Fanatao ihany koa ny hetsika ho fankalazana ny faha-70 taona ny OMS na ny Organisation mondiale de la santé. Isan'ny nampiatrano ny fankalazana nasionaly ny andro iraisam-pirenena ho amin'ny fahasalamana ny teto amin'ny renivohitra ny faritra Atsinanana. Na dia teo ary ny orana nosantarina tamin'ny diabe manodidina ny Toamasina ny fankalazana androany notohizana izany tamin'ny fandraisam-pitenenana fandimby izay nataon'ny solontenan'ny lehibe ny faritra Atsinanana. Nisy nandritra ity fankalazana ity ny fitiliana ara-pahasalamana maimaim-poana ho an'ireo rehetra nanatrika izany. Misy an'ireo tolotra ara-pahasalamana maromaro, ny fitiliana ny diabeta, ny fitiliana ny katarakta sy ny masony diabetika, dia eo ihany koa ny fitiliana ny VIH sida, ny fitiliana ny homamiady amin'ny vozon'ny tranonjazana cancer du col hozy izy tsika. Ny fanandrify indrindra amin'ny fankalazana ny faha-70 taona ny OMS na ny Organisation mondiale de la santé ity andro androany ity, nisy ireo trano eva maro nampiratiana nampahafantarana ny asa misy sy ny andraikitra sahan'ny tsirairay ao amin'ny hôpitaly. Ny fampahafantarana ny olona ny tolotra ara-pahasalamana izay tena atao hoe isan'ny singa ao anatin'izay le hoe tolotra ara-pahasalamana ho an-daolobe izay no tanterahana eto, izay tsara mba ho fantatritsika satria be dia be ny olona tsy mahafantatra hoe inona ny ao anatin'izany tolotra-pahasalamana izany.
natao laharam-pamiana ny fanomezana fitsaboana sahaza ho an'ny olona rehetra ary raha ny fantatra vatomandro no distrika Nofitiana anombohana ny hetsika tolotra ara-pahasalamana ho an'ny daolobe. Mandiny izay hatrany eo amin'ny lafiny sosialy. Iray amin'ireo ivon-toerana mandray zaza Kamboty naorina faraparan'ny taona 17 ny orphelinat Kids Hope eny Soamanandrariny nizaka tena ny akany hatrany amin'ny famelomana sy ny fandraisana tanana ireo zazavavy tsy manana ray aman-dreny ao aminy. Nisafidy ny hanampy azy ireo ny tanora mpianatra ny INSCAE tao anatin'ny fampiarana ny taranja comportement du manager. Rindra Tahiry sy Misa Razavin-Jatovo no mitatitra ny vaovao. Ny forona ny taona 17 ny fitoerana fitezana zaza Kamboty Kids Hope ny Soamanandrariny. Ireo ankizivavy kely sehirana tsy manana ray aman-dreny no beazina ato. Hatreto dia misafidy ny ankizy beazina raha 30 ny eritreretin'ny tompon'andraikitra fa hotezana tany am-boalohany. Mba handinana ny fitoerana dia mamboly ireo mpanabe, tsy ampy anefa izany fa ilaina antohana avy amin'ny malala-tanana rehetra. Isan'ireo namaly ny antso ny mpianatra taona faharoa amin'ny INSCAE mivondrona ao anatin'ny groupe MIA. Tafiditra amin'ny toe-tsain'ny mpitantana ny fanaovana hetsika ara-tsosialy tahaka izao izay raha teo no tovozin'ireo mpianatra amin'ireo taranja comportement de manager eny amin'ny sekoly ambony INSCAE. Akondro fanomezana fitaovam-pianarana sy ny maro hafa dia niarany salata amin'ny orinasa izy ireo hanatsarana ny fambolen'ny orphelinat Kids Hope. Tamin'izany ary no nanoloran'izy ireo masomboly sy zezika ary ihany koa fanafody ho an'ny ivon-toerana fitezana Kamboty. Natreo nefa ny fiarah-miasanay amin'ny Kids Hope fa mikasy izahay ny andalo matetika aty hijery ny fivoaran'ny fambolena sy hanampy amin'ny fikarakarana. Nanofana ara-teknika ireo mpanabe ihany koa ireo mpianatra. Sambany hatramin'ny nisokafan'ny ivon-toerana no nisy nanampy ny centre d'orphelinat Kids Hope eny Soamanandrariny. Fiarah-miasan'ireo mpianatra tamina orinasa maromaro sy fika mba nampanao asa soa hafa ihany koa no nahafahana nanao izao asa sosialy izao. Fa ho fiarovana ny tontolo iainana anisan'ireo valan-java-boahary eo ambany fitantanan'ny MNP na ny Madagascar National Parks ny valan-java-boahary eny Ambohitantely. Mampiavaka ity toerana ity ireo biby sy zava-mahiry tsy fahita raha tsy ao an-toerana. Fanaovana fikarohana ihany koa io toerana io raha ny fanadihadiana misimisy kokoa izay hoentin'ny mpiaridina Razafindramanana sy Dolfa Rakotony aina amintsika. 700 kilometatra miala Antananarivo no misy an'ity valan-java-boahary eto Ambohitantely ity. 500 hektara amin'ity toerana ity no rakotr'ala itoeran'ireo biby sy zava-maniry mampiavaka ny toerana. Misy palissandre ao, misy ramy ao, misy inona rehefa azo amin'ny alamando rehetra zany dia hita ao daholo. Ny biby misy lemurien anankiefatra ato. Misy gidro dia misy amin'ny teny scientifique izy misy avahi dia misy microcebus le kely, le gidro kely kelikely reny dia misy avahi inty kerogal. Zay zany ny gidro misy ao anankiefatra. Dia ankoatran'izay misy karazana biby maro be izay ny sasany tsy hita afa-tsy ao. Ohatra hoe misy grenouille zao tsy misy afa-tsy ato Ambohitantely manerana izao tontolo izao. Ireto biby karazan-droa ireto izao tato Ambohitantely no nahitana azy. Hoe morphologiquement zany dia mitovy amin'ny Europalatus ibenoui. Fa nefa natao ny étude génétique dia hafa izy. Dia zany isany hoe raha tsika hoe espèce vaovao ity. Efa misy hatr'izay ny paikady napetraky ny MNP na ny Madagascar National Parks hiarovana ireo biby sy ala maniry ety Ambohitantely. Anatin'izany ohatra ny fanaovana fisafoana amin'ny alina, ny fampiasana ny fitenin'ireo mponina ety amin'ny fanapariana ny vaovao mikasika ny fiarovana ny ala, ny fampandraisana andraikitra ireo mponina ety amin'ny manodidina ihany koa. Anisan'ireo mivelona amin'izay Rakotosoa efa niasa 12 taona teto amin'ny valan-java-boahary Ambohitantely izy. Ny asa ataoko zany dia manampy ny zareo eto miaro ny ala tsy ny afo. Zay ny tena asa ndraikiko eto. Indray moa isam-bola mety roa amin'ny mambolana mihitsy mahazo eo amin'ny manitsiny io. Marina fa efa nisy ny ampahany amin'ireo ala ety Ambohitantely no may efa antaona maro. Miezaka ny manarin'izany kosa ny MNP ary nampaniry ireny hazo antsoina hoe tsy tohaina ireny. Io hazo izay mitarika firoborobon'ireo hazo hafa maniry eo akaikiny amin'ny fotoana fohy.
Ho fanoizantsika ny vaovao dia handeha hoeny amin'ny plaza miaraka amin'ireo vaovao izay arahana mikasika izany. Marobe hatrany ireo mpakafy horonan-tsary tonga etsy amin'ny plaza Ampefiloha, afapo avokoa izy ireo tamin'ity androany ity. Tao ireo tonga niaraka tamin'ny namany, tao kosa ireo niaraka tamin'ny havany mijery izany horonan-tsary izany. Teny an-toerana nanangona ny vaovao Pierdina Razafindramanana sy Dolphe Rakotony Anatrany. Taky ny mahazatra horonan-tsary telo no nalefa teto amin'ny plaza Ampefiloha androany mba hanomezana fahafampony tsirairay. Feno hatrany ny efitrano nandritra ireo orana ijerena izany. Porofo manambara fa tsy mitsaha-mitombo ireo olona mpakafy sarimihetsika eto amintsika. Anisan'ireo niandry fatratra ny horonan-tsary Black Panther izao ireto olona ireto. Nanomboka tamin'ny roa tolakandro izy ireo no tonga marobe tahak'izao. Sarimihetsika izay voalohany nojerena teto Madagasikara. Qu'est-ce que tu sais? J'accepte de relever le défi. Endrika mirana no nivoahany izy ireo ny efitrano fizerena sarimihetsika taoriana io. Film vao nivoaka hono dia mba miara mahita amin'ny any ivelany zany. Za dia ny zandriko dia ny kozainay dia mamanay dia bebeanay. Le izy aloha hitako hoe mba manova ny toe-tsain'ny olona hoe zany hoe mba manaraka ny any ivelany koa zany e. Ny ohatra hoe ny ankizy zany mba faly hoe tsy miandry raha amin'izao izy mivoaka ny andafy dia mba tsy miandry hoe afaka firy volana izy vao tonga aty Madagasikara fa tonga dia mba miara mivoaka amin'ny any ivelany. Afa-po dia faly koa ieva nafinaritra. Ay, tena tsara. Le qualité an'le image, ny son, tsara hita mihitsy hoe tena mivoatra zany. Tena mendrika tohanana tsara mihitsy satria ohatrany hoe efa mba mitovitovy ny amin'ny any ivelany zany dia mendrika tohanana tsara mihitsy. Mahafaly satria efa ela zao tsisy an'izao teto amintsika dia mankafy an'izy direct mitovy amin'ny any ivelany. Tsy nampiandry ela ny plaza fa efa nanomana sarimihetsika ho jerena amin'ny herinandro iny sahady. Vidiny izay ny Black Panther efa betsaka ny horonan-tsary blockbuster izay nalaina fa ho avy indray izany amin'ny herinandro, izany hoe amin'ny 17 fa 4 ary ny 15 ny volana aprily dia hiaraka isika apiditra ny 5e vitesse hiaraka amin'izareo ao anatin'izany hoe taxi izany. Misy programme anankitelo araka ny lazaiko teo natao indrindra moa izany ho an'ireo izay mbola mety hoe miasa mbola tsy afaka amin'ny tontolo andro dia amin'ny fitora ny fotoanantsika izany hoe fitora hariva ny zoma 17 ny volana aprily. Manaraka an'izay moa izany misy ny sabotsy ny alahady samy amin'ny roa ora. Izay ny amin'iny misy karazany anankiroa ny blockbuster nalaina fa omena fafampo ihany koa ny olona rehetrarehetra satria dia maro ny nangataka hoe mba asiana horonan-tsary akoatra ny amerikana sy ny frantsay dia niezaka mihitsy moa izany zahay nitady hoe inona ny blockbuster malaza horonan-tsary Bollywood dia malaza be amin'izao fotoana izao ary andrasana be satria mitovy sorti amin'ny États-Unis mihitsy isika ao anatin'ny horonan-tsary Bollywood October ny lohatenin'izy io. Misy daty anankiroa ilay izy amin'ny 4 ora daholo ny 14 ny volana aprily sy ny 15 ny volana aprily avy izao. Marina fa 2 alina ariary ny vidim-pidirana amin'ireo horonan-tsary ireo. Ny ankizy latsaky ny 12 taona kosa dia 5,000 sy 2 alina ariary. Iny vaovao iny mitondrantsika amin'ny maresaka avy any ivelany any Brésil. Midina an-dalambe ireo mpanohana ny filoha teo aloha lolahy, izy izay vao elika higadra noho ny kolikoly. Etsy ilany tsy mety manao izany ny tenany ary vahoaka marobe ihany koa ny tsy manaiky izany noho ny asa vitany teo amin'ny firenena. Breziliana maro no nivondrona atao Sao Bernardo androany ho fanohanan'izy ireo ny filoha teo aloha Luis Inácio da Silva. Izy izay nisafidy ny tsy handalo ao amin'ny polisy federaliny Curitiba. Ikika sy orakoraka ny re teny an-dalambe ho tsy fankasitrana ny fanagadrana azy. Lehilahy tena nanome be ho an'ny mpiasa breziliana izy. Noho izany, tonga eto aho hanohana azy, mieritreritra hoe mila fanohanana izy. Raha tsy hivina dia vao meloka higadra 12 taona ity filoha breziliana teo aloha ity momba ny fanaovana kolikoly, tsy mbola niditra ponja nefa ny tenany. Ho fanatanterahana izay saziny izay dia niantso azy ny mpitsara ho tonga nefa ny saziny ary omaly ny fotoana farany.
Mbola maresaka iraisam-pirenena izay hatrany nomelohan'ny firenena mikamana ny von'olona ataon'ny miaramila israeliana amin'ny palestiniana hatramin'ny androany olona mandidina ny 30 no namonoainy izy ireo izay mitaky ny idirana malalaka ny Israely ary anafoanana ny rindrin'ny Gaza izay mampisaraka ny Israely sy Gaza. Na eo aza ny antsoava amin'ny sin'ny fitoniana mitohy hatrany miady eo amin'ny sisintany manasaraka ny Israel sy Gaza. Tao anatin'ny 7 andro, Palestiniana mandidina ny 30 no namonoainy vokatry ny fifandonana. Raha ny fantatra, anton'izao ady izao ny fandroana ireo Palestiniana amin'ny taniny no ny fametrahana ny Israely tamin'ny taona 1947. Melohanay tanteraka ny vololona ataon'ny miaramila israeliana izy ireo izay mangataka ny anajanany zony. Eto izay dia manamafy ny antsoavo ataon'ny sekretera jeneraly ny firenena mikambana amin'ny fanokafana fanadihadiana mangarahara. Ankoatra izay, takiana ihany koa ny sin'ny fiarovana iraisam-pirenena atao amin'ireo Palestina. Entina anamarina tena, naparitaky ny miaramila israeliana ity sary maneho lehilahy mandrava tamboho eto amin'ny bande de Gaza ity. Tsy etsika ampilaminana velively no misy fa etsika te anakorontana no ahitanay azy araka ny nambarany Hamas izay ampitarika ny tolona dia tanjon'izy ireo ny anafoana ilay sistany manasaraka ary ahafahan'izy ireo hiditra malalaka ao Israely. Ataon'izy ireo ho fitadiavana ny fitokonana izay lazain'izy ireo fa ampilaminana fitaovana entina ampidirana mpampiorory aty Israely izany. Omaly, Palestiniana sy mpanao gazety iray no namonoainy vokatry ny fanenjena nataon'ireo Israeliana azy ireo. Olona mandidina ny 700 ihany koa no naratra tamin'izany. Izay ny vaovao-nisongadina tamin'ity androany ity, reto kosa ny lohateny miandratsika ao anatin'ny tapany faharoa. Andro iraisam-pirenena momba ny fahasalamana mikasika izany indrindra ny oyanao. I Blakina dia indray no vahinin'ny ankizy ao anatin'ny zaza-manontany amin'ity androany ity. Olona iray naneso ny birao ny polisy Metz no entina ao anatin'ny hafakely. Ireo rehetra ireo no miandranao anatin'ny tapany faharoa iarana amin'ny Jery Edouard sy Tsara Fara, ny tena kosa memetraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Mbola eto amin'ny dromina trany ianao manaraka ny logité miditra ao anatin'ny tapany faharoa, anarana ireo zanam-pandaharana maro samihafa ary arana ihany koa amin'ny Tsara Fara. Miaravanao. Salama Jery Edouard dia mirary ianao sy ny mpijerantsika ho salama toy izany ihany koa. Teniteny foana. Misy lozam-pifamoivoizana lehibe dia lehibe nitranga tany Ambatobonia ny Teo-Maraina. Misy taxi borosy anankiray première ligne mampitohy any Ambatobonia amin'ny Mahajanga miara vao Ambatobonia. Ka rehefa hiditra ny tanàna Ambatobonia moa ireo olona misy vavarano ngezabe anankiray zay. Rehefa maina ny tany dia tsisy rano mihitsy izy io dia azo andehanana tongotra, azo ampitana tsisy problème. Radio. Fa rehefa asara ohatr'izao ny atao hoe asara dia favaratra. Rehefa asara ohatr'izao dia miakatra be ny rano dia baka indray ny ampitana io dia baka taritina zay. Dia niakatra teo tompoko ilay minibus, ny mpandeha rehetrarehetra niala fa nisy raha matoa renim-pianakaviana anankiray dia zaza madinika anankiroa no nijanona tao anatin'le minibus. Dia io minibus io zany tsy fantatra na tsisy frein à main ve sa tsisy vitesse sa tsisy kaly fa eny ambony rano zany no nikorisa ilay tomobile dia lasa tany anaty rano. Tamin'ny fotoana ny fampiresahana tamin'ny olona nampita amin'ny vaovao mbola tsy hita ireo razandreo na ilay tomobile aza tsy hita satria lalina ilay rano fa dia mirary finoana ny fianakaviantsika dia mirary ihany koa zany antsika rehetra mba samy mitandrina satria tsy fitandremana ny ohatr'izany. Manaraka dia entina kely any Kianjavato nareo. Any Kianjavato dia misy an'ity asa fivelomana anankiray manasovahoaka ity. Tsy any Kianjavato ihany misy azy fa hitako any Tsenavolo, Vatovavy zany. Hitako any Aritsena Ambalavao misy azy dia hitako koa ty Vonsonga ty Mahavelona ty fa tsy fantatra na mitoerana hafa fa zareo reo zany dia mampanofa lampy mandeha solaire ho an'ny olona eo an-tanàna. Dia trano kely ohatran'ireny conteneur ireny no ampiasain'ny zareo dia ao amin'ny tapiny ambony ao feno plaque solaire
dia chargé zany an'le lampy solaire zay ampanofaina amin'ny olona ry zareo reo dia mora be ny ofany satria indray alina zany lampy solaire anankiray a 400 mahavita mandra-pahain'ny andro ohatra zao hitantsika amin'ny sary zao zany zao a le toerana fanofana an'le lampy dia tonga eo zany ianao a manatitra an'le lampy maraina misy lera dia miariva ianao a maka an'io lampy io dia reo zao le karazana lampy dia zareo fa misy soratra eny amin'ny vatan'le lampy dia reny zany a anaran'le olona manofa azy a isan'andro isan'andro dia misy karazany 3 a reo lampy reo ty lampy anankiray ty zao a dia lampy anankiray a 400 ny ofany dia io zany a azo chargena telefôna dia afaka mirehitra mandra-parainy andro tsy maty io zay io an'y monsieur Ruffin io 400 ny alohanao dia maraina ianao manatitra an'io a dia ny ariva ianao a maka azy indray ampiasainao dia misy karazana lampy anankiray indray lampy anankiray faharoa indray a lampy ho an'ny mpianatra 200 ny ofany a fa ny zato ny ariary zato a ny ray aman-dreny no manofa azy ary ny ariary zato a dia ny UNICEF no mandoa azy dia afaka mianatra ampilaminana zany ny mpianatra dia ny lampy anankiray fahatelo a zay 50 sy 200 ny ofany a zay lampy anankiray fahatelo zay a dia ho an'ny olotsotra ampiasainy amin'ny tsy andavanandro moa zany fa ndava alina satria alina ampiasana anazy ka ny tena tombontso be amin'izy io zany dia zao hoe voalohany aloha tena mora izy nareo ve mahafantatra fa mividina labozia dia fo 700 ary efa mananiky ny arivo labozia anankiray nefany tsy mahavitanao mandra-paharain'ny andro fa ity ny labozia ity ny plaque solaire sy lampy io a dia resaka 200 zany dia efa mahavita an'izay faro ny labozia sy ny lampy pétrole any ambanivohitra any lampy pétrole aloha dia raha tsika malala fa miteraka fofony ka mety animba ny zaza sy ny olona zay matory aminy ary ny zava-doza indrindra dia ity afaka mandrehatra trano tsisy problème ny akabiazany trano mirehatra ao anatin'ny andro alina any amin'ny faritra ohatran'ireny dia resaka vokatry ny labozia sy ny lampy pétrole fa eto zay zavatra zay dia afaka ka dia amporsihana mihitsy zany zavatra ohatran'ireny mba hiparitaka eran'i Madagasikara za zao dia mahalala fa ny électricité sans frontière nametraka ohatran'ireny tao amin'ny hôpitalin'ny Besoa automatsiatra zany a tao amin'ny Sendrosoa tany feno arivo faritra Mbalavotsy amin'ny Paris zany fa tsy fantatra na manahoana mandeha izy hoe sa tsy mandeha fa efa mipetraka zareo daholo ny plaque solaire rehetra sy ny batterie sy ny teknika rehetra fa dia manahoana sy manahoana ny fampiasan'ny olona azy a tafita ve ny hafatra efa mampiasa an'izany ve ny olona zay jery ny azo tantaraina sy azo entina aloha Sora tsara fara amin'izay vaovao entina izay a mahafinaritra hatrany ny maheno ny vaovao sy ny zava-misy any anivon'ny fiarahamonina indrindra any amin'ny faritra lavitra any a tahaka ny any Ankianjavato any amin'ny faritra Vatovavy izao tsika dia iroso amin'ny zanam-pandarana iray hafa dia ny hoy ianao. Araka ny efa nambara taminao dia andro iraisam-pirenena momba ny fahasalamana androany mikazikizay indrindra ary ny hoy ianao antsika androany nasaina ny laza ohabolana na fomba fiteny iray momba ny fahasalamana ireo rehetra izay sendra ny micro-anilogité tamin'ity androany ity. Fahasalamana ve ianao na hoe fomba fiteny? Fahasalamana ve? Marary andrianina. Azonao zavaina kely? Rehefa marary dia karakaraina tsara mararaka. Ny fahasalamana no zatry ny fiainana. Fahasalamana voalohan-karena. Andrianina, raha ohatra hoe marary zany ianao dia mila atao izay sitrapon'ny marary. Tsy mahay. Fahasalamana voalohan-karena. Ny tena rena zany tsy nivola fa amin'ny fahasalamana zany hoe na manam-bola zany ianao ka ohatra tsy salama ny tsisy dikany. Izay ny dikan'ilay fahasalamana voalohan-karena. Raha tohana ny ato marary ny afero. Azonao zavaina kely? Izany hoe ny ato sy ny afero zany samy ao anaty eo ihany dia mifanakaiky dia voatony ny anankiray dia marary ny anankiray. Fahasalamana voalohan-karena. Ao anaty vatana tomaty no ahitana saina salama. Sy marary andrianina. Azonao zavaina kely? Rehefa ilay misy marary eny dia ohatry hoe karakaraina ie. Mitovy velo fahasalamana resantsika fa
mifanotra fahasalamana angeny marary fa sa hoe rehefa hoe fahasalamana miboka zany azo ampidirinao satria miboka misy ohatra hoe fihavanan'ny vava sy ny tanana obola zany fihavanan'ny vava sy ny tanana rehefa marary ny tanana dia mitsoka ny vava ary rehefa marary ny vava dia misafisafy ny tanana tanaka visy havanana ka zay marary didina zay marary didina sa zay didina marary azafato ie be deaibe maromaro efa saika hita teo avokoa moa zany izay manodidina zay loha hevitra momba ny fahasalamana izay ary saika dia nahitana hevitra sy nafana naka-hevitra avokoa ireo olona tamin'izany naoratsika noho ny fotoana ijerindray ny zaza manontany. Black Nadia izy indray no vahin'ny ankizy ao anatin'ny zanam-pandaharana zaza manontany androany sy niarany tafatafa niaraka tamin'ny rojoravaka sy ireo mpianatra ity mpanankato ity da ho arahantsika avy hatrany ny sara amin'izany. Nianarako zany valo taona mikasika amin'ny fiainana daholo ve ny raha izay irainao? Tsy fiainako daholo izy rehetrarehetra fa ny fiainana hita andavanandro eny lasa mandainga izay raha tsy amin'ny fiainana ny resany. Nianarako David valo taona firy ny zanako? Ny zanako anankiroa. Ray lehilahy Sandrios ny anarany dia ray vavy Doris ny anarany. Nianarako Dirajana folo taona fito taona nanomboka nihira. Mbola zazakely dia efa nihira fa tsy tena fahita lavitra fa tany amin'ny sekoly Alahady. Fa hoe na Black Nadia nanomboka tamin'ny 2011 nanomboka nafatarana an'ilay Black Nadia. Nianarako dia nomena 12 ans. Inona ny tena sakafo tena tianao indrindra? Ny tena tiako tsaramaso mena dia trondro endasina dia asiana rogay kely dia ravim-bomanga saosy. Nianarako dia tany 12 taona fa inona kaina tonga anao namoaka lira hoe mizara karatra? Le mizara karatra moa zany tantarana vehivavy anankiray. Le vehivavy zany efa ela be tsy mahita vady mihitsy. Dia kanjika misy lehilahy anankiray tsotra kely fa nitsinitsinyaviny ny vadiny taloha. Dia le vehivavy anankiray le mipitrapitra tsy mety mahita mihitsy. Dia rehefa nisaran'le ray le vadiny dia niarahan'le vehivavy anankiray niandry le ho anjarany. Dia nikarakarainy tsara be mihitsy. Dia kay zany le lehilahy tsara fanahy dia nisaotra n'ilay vehivavy tany aloha zany le vehivavy anankiray niandro ny anjarany efa ela fa iny kay ny tena anjarany le ray tany amin'le anankiray tany aloha tany. Iary nianarako 12 taona saika mba anontany anao hoe aiza ianao mipetraka? Ie mipetraka eny Itosy Nadia eny Ambotavo Itosy any akaiky ny hôpitaly raha ohatra ho any amiko elahy. Tiavana nianarako 12 taona fa maninona kay nianaranao natao hoe Black Nadia? Za tambola kely ataon'ny Black fiantsonana dia mainty be. Dia tany any ampianarana raha dia kiala mainty fiantsonana dia ohatra ny tadidiko izay zavatra izay. Dia ozy izy hoe maninona moa raha mba ataoko nom d'artiste izay fa vadika ho teny vazaha fotsiny dia mba nataon'ilay Black dikan'izay zany hoe fiara be an'ilay kiala mainty be Black Nadia. Niany ianarako 14 ans sarotra be le manao clip sa mora? Sarotra dia sarotra. Aleoko manao concert anankitelo izay clip anankiray satria ohatry ny misy fandihy ataonay zany zao averin'ny mpito iny na imbalo vao tena izy tena tsy mora manao clip ka. Lahatra nianarako 13 taona ahoana ny hevitra momba ny fanabeazana amin'izao fotoana? Mahafinaritra ilay fanontaniana. Io moa zany samy manana ny fitaizany azy ny ray aman-dreny tsirairay fa tezaina amin'ny lafy tsara fotsiny ankizy dia atoran'izay mahasoa azy
dia ny avenir koa ny averinan'ny ankizy a mila préparer ny ray aman-dreny ihany koa dia mila mifameno be zany ray aman-dreny sy ny zaza. Ny anarako dia Niaino, 13 taona aho, mpandihy Anton Semena ve ianao, dia inona ny antony nampialanao tao? Tamin'izany fotoana zany a zay le ankizy tia tehise télé dia Anton Semena ny nandefa annonce hoe hanao clipy dia moa tamin'izany fotoana anisan'ny mpankafy Anton Semena Black Nadia dia niditra nanao an'ilay clip popoka tamin'iny fotoana iny fa tsy mpandihy akory fa figurante tamin'ireny fotoana ireny. Manda ny anarako 10 taona fa inakay dika le mizarakaraka. Rehefa mamorona zavatra anankiray dia misy taktika fomba famoronanay hiatirenanareo hoe ho tian'le hira dia le zarakaratra sary anavoara mihitsy fa hoe anatin'le hira zany misy miteny ohatrany hoe zarain'le madama zany le lehilahy kanjika ty lehilahy zarainy ty jokera satria lehilahy tonga lafatra mahafinaritra dia nanary zavatra tsara zany izy dia nanary jokera dia rehefa manao karatra ianao dia rehefa mahazo jokera lahy dia mailaka be lahy mandray an'le jokera. Merci. De rien. Ny anarako Sonia Anson hono a misy idiran'le fausse joker avy amin'le mizarakaratra. Saotra betsaka raha ny tena izy aloha dia tsisy idirany ihany le izy fa ho amiko manokana ny zavatra anankiray zany rehefa manitikitika ny sainany maro dikan'izay tsara dia ho anahy manokana zany hoe tsisy idirany le izy fa nytonikira kosa namaly le zaza anankiray fa mamela belatra ny zavatra efa vita izy zany dia isaorana anazy nanao anazy fa mahafinaritra. Irintsony anarako 10 taona inakay matière tena tianao indrindra tamin'ny mbola kely? Ny tena tiako tamin'izany a fizika dia ny tena tsy tiako anglais fa masika be mpampianatra anay. Saika mba nantara hoe ina loko tena tianao indrindra? Tsisy tsony satria nanomboka napirana dia manaraka an'izay lamody misy dia raha ohatra zany zao mavokely ny amin'ity taona ity dia mavokely ny tiako dia raha ohatra zao amin'ny taona avy mavomavo ny lamody dia mavomavo ny tiako satria manaraka lamody Black Nadia. Mendrika ny anarako zao a inona kay ny tiavanao volo lava? Za mpankafy Nicki Minaj tena tiako be dia zay rehetrarehetra ny aminy tiako daholo ny eny amin'ny vatany fa tsy any amin'ny toetrany a dia zao indray ny lamodiny zany farany teo dia mba nanaraka koa Black Nadia. Inona ny tena hira tianao amin'ny hiranao? Tsisy tiako. Inona re zany mba tena le tsy anjarako iny ny hira tena tiako indrindra tamin'ny fahavelon'ny mamako a nanoratra ny hira iny a dia zaho amin'ny chambreko dia mamanay amin'ny chambrany dia rehefa tafiditra le filinga dia lasa mivazavaza mihiran'le izy dia mipetsipetsina be za mamanay fa mangina mandreraka be ka hira ratsy be zany dia mbola tsy mety any a dia leo be aho izy mamanay fa mangina ianao dia nangina amin'ny farany zany dia rehefa nataoko amin'izay le hira tany amin'ny studio dia miverina ny apitso dia sady nangano any mamanay nitomany be hoe zany ve le hira mibedesako anao tamin'ny alina ozy izy dia eno a dia andray ozy izy raha mba teo ozy ny dadanao na eno an'izany hira zany ka ny dadako efa maty dia iny hira zany tsy mialo anaty saiko satria mahatsiaro amin'ny mamako a no mahatsiaro ny dadako satria nisy tantara kely entre anay sy mamanay tamin'ny nanoratako an'iny hira iny. Azafady izy ianao mandrehitra ny akanjonao dia manamboatra ny volo? Hay, ny voloko za ihany manamboatra anazy. Za manko mahay mahakasika ny volo sy ny endrika dia za ihany manamboatra anazy fa ny akanjoko a indraindray mividy any an-tsena tsy mifidy tsena Black Nadia fa na ny ambodin'ny sotro io na eny Beoririka rehefa misy tiako dia misy ihany koa ny namana miara-miasa ny ivelany mandefa dia misy fotoana koa zay mba mivoaka any dia miantsena dia misy koa ny styliste miara-miasa amiko toy indry Tately i Tahina zany be dia be zay miara-manao anazy. Ny anarako dia Andy 12 ans seka mba antena inona natao mba tonga artiste matianina ohatranao? Saotra amin'ilay hoe matianina satria na za tompony tsy mahatsapa. Ianao zany rehefa manao zavatra anankiray dia mila manao zavatra mifo dia mifantoka satria ny zavatra anankiray mila asiana valeur foana fa ho ana Black Nadia zany a tsy tsinitsiniaviko ny anahy le mozika fa petrako ny valeur an'le mozika mba petraka ny valeur an'le asa vitako.
dia izay hono mahatianina araka ny filazana azy madame magnino manao erera disuiha mafimafy volamena latsaka potake be misy pitimpo vao maiko lotsy manahie nataonao tsinotsy zaoro lasa sambaty nefany tsy poty latsake ihatira fiaviko faraviko ihatina hitavako tantarako misaotsana madame namenanjaty sasane saotra betsaka tsy tiaka kely ary manokana raha voaresaka hoe Black Nadia dia zavatra roa ny tena hitako tena tsy afako amin'iny raha matao anankiray iny ny timbre vocal-ny tena masaka be mihitsy anankiray zay dia ny angovo ananany eny ambony sehatra fa tena variana ianao marina zany eny ary anao ny fotoana isika ao anatin'ny insolite indray ny sary manaraka dia olona iray naneso ny braon'ny polisy tao Metz tanàna iray any France izay no hitao anatin'ny hafakely izy izay nanambara ataon'ny afatra izay napetrany fa tsara ny ao amin'ny trano mihiboky Metz na i Moselle izany ny andindininy izay no arahantsika. Accueillant et chaleureux, après une nuit en garde à vue, il note l'hôtel de police de Metz sur Google. Hafakely ny zavatra nataon'ity olona iray ity, voatazana teny amin'ny trano mihiboky ny mpitandro filaminana izy, ary taorian'izay dia nanome naoty ho an'ity trano nitazomana azy ity ny lehilahy. Nambaran'ilay tovolahy araka ny tatitra napetrany tao amin'ny Google fa mandray tsara ny olona, ny efitra hipetrahana ihany koa dia lafatra, saingy nangidy ho ahy ny alina tao. Tsy misy ambara amin'ny fahadiovana hoy izy, ary afaka misakafo tsara ao an-toerana sady mafilotra ny sakafo. Sur l'individu arrêté pour un motif inconnu, ajoutant sur un ton ironique que le personnel est accueillant et chaleureux, et les chambres individuelles et collectives sont très confortables. Ankoatr'izay, noresahan'ilay olona ihany koa ny lalana nodiaviny teny ambonin'ny fiaran'ny mpitandro filaminana. Nambarany tao anatin'izany fa nafinaritra ny fiarahana tamin'ilay mpamily. Effectué pour se rendre au commissariat, évoquant un chauffeur fort sympathique. Il n'est pas le seul à avoir donné son avis sur l'hôtel de police de Metz. Tsy izy rehetra no niresaka momba ity braon'ny polisy eto Metz ity fa efa maro. Everina ho esy kosa ny voalazan'ireo olona nandalo tao raha ny fanazavany ny tompona andraikitra. Ino moa problème amin'izany satria anao any amin'ny toerana fa any Europa any ingy tena misy tele ingy dia misy sakafo dia misy jus rehetrarehetra zay ilainao mihitsy saka le zon'olombelona ve sa ho fa tena mahatamana mandeha zay nisy fotoana tratran'izany tamin'ny mbola nianatra reo olona zato anareo tsy manam-bola hipetrahana any amin'ny hôtely dia mirenireny ny an-dalana iny amin'ny andro alina dia alainy salady entiny makany mafana tsara mihitsy ny aby sotro kafe sy karazana pitsomarana diary ary dia marafarana fotoantsika hijery ny mety ho toetrany andro. Somary anorambaratra ny faritany Antsinanana Atsiranana azafady sy ny any Tomasina amin'ny ankapobeny ho an'ny tontolo andro ny alahady izao ny faritra hafa kosa zany hoe Antananarivo Antsirabe Mahajanga Fianarantsoa ary Toliara dia ifandimbiasa ny rahona sy ny masoandro 5-telopolo degré 4-telopolo degré ny maripana ambondrindra izay hita any Toliara sy Mahajanga ny maripana ambandrindra dia andidina ny 12 degré any Antsirabe hatrany zany amin'ny 10 ora mahery 10 minitra no miposaka amin'ny masoandro ary lentika amin'ny 10 ora mahery 3-10 minitra. Eto ampamarana na fotoantsika tsara fara. Atsika mpandeha amin'iny lalana makany Ambobao iny amin'ny resaka embouteillage dia mazava
ny fantatra dia ny hoe miala avy aty Antananarivo makany Ambolibao makany Ambohidratrimo mivady iny amin'iny ny embouteillage tena enjana be hatraty Andranomena aty fa tatoato zay ireo olona dia misy embouteillage koa avy any Ambolibao koa miakatra makaty Antananarivo mandrapahatonga aty amin'ny Sapanana Ambohitrimanjaka aty tena antany tena fa inona ny antony fa inona ny antony mazava le antony eo ambody ady eo nisy olona napiditra rano dia nanapaka an'iny arabe iny zany ny opération nataon'ny Jirama dia tafiditra ny rano Somatsara ilay orinasa sa le trano ary dia rehefa vita le asa nataony zareo tsy naveriny tamin'ny laoniny zany hoe tokony averina le goudron ray manontolo ianao manko rehefa manao mandoa vola amin'ny Jirama dia fa ny vidin'ny tuyau rehetrarehetra sy ny karamampiasa atao ao ary ny vidin'le goudron le fanamboarana mba hiverina amin'ny laoniny fa tsy fantatra na ny entreprise no tsy nanatateraka ny asany hatramin'ny farany nahoana fa dia lasa misy lavaka tatatra be lehibe zany lavabe ray manontolo dia io no mampandady ny olona mandalo amin'io ambody ady io ka miteraka an'le embouteillage dia mba hatsipy ny teny makany amin'ny Jirama hoe sao dia tsy nalohanareo volan'ny entreprise sa sao dia nataon'ny entreprise totoa fa lasa ny volanareo dia manjary olona rehetra no misaka ny voka antenana fa ho tonga soamantsara izany avatra zany fa tsy vitsy ireo olona izay mitaraina amin'io voalalana eny ambody ady io mamarana fotoana aritsika ary dia misaotranao izay nanaraka anay hatramin'ny farany misaotranao tankoa tamin'ny fandalovana tsara fara ary dia mamy fotoananao indray amin'ny alahady zao azadonoana ny fiarahantsika ao anatin'ny logité du dimanche amin'ny fitora sasany ny logité misaky ny herinandro moa zany dia manomboka indray ao anatiny amin'ny latsinainy izao veloma tompoko veloma tompoko Telma, safidiko numéro 1 malagasy, nanotra ho anao teo. Immédiat, l'école des métiers de l'audiovisuel et de la technologie nouvelle à Madagascar. Formation professionnelle, une formation supérieure destinée aux bacheliers. Vous a présenté. Profitez de l'ouverture de notre magasin et gagnez une remise de 10% sur les menuiseries en aluminium. VTI, prêt à vous servir. Le JT. Bijouterie Santia, mi vite volamena, manolotra anao ny logité. Ankafizo ny logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Yokany fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel. Castel manolotra ho anao ny logité. Efa azonao tsy fahina amin'ny endriny 5 centilitatra. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be nanolotra anao teo ny logité. Assurance AVA tsy njovidiny zao no avy ny fianakavianao. Aro manolotra ho anao ny logité. C'est un vrai délice. Avec Bonobon, le JT rempli d'émotions. C'est mou. C'est doux. Mogul, c'est trop bon avec le JT. Tiara, ni tsirony voankazo manolotra anao ny le JT. La saveur ultime des fruits.